Fanatanja tena kosa tokony medaly volamena no azo ny zara razafy matratra raha nisy ny mpanazatra izay nanaraka azo Andriamatoa Tsialiva Rajaobelina filohan'ny federasiona malagasy ny taranja tenis ny ady rery ity mpilalao malagasy ity tao anatin'ny lalao famaranana izay natrehany. Medaly volafotsy no azon'ny Madagasikara teo amin'ny taranja tenis tamin'ny alalan'ny Andriamatoa kely zara razafy matratra. Resiny Sandra Rasamira teratany Egiptianina tamin'ny seta enina no telo dimy no fito enina no ray izara razafy matratra. Niady rery hatramin'ny farany ity mpilalao tenisy malagasy ity raha tokony efatra mianadà izy ireo niatrika ny lalao afrikanina tamin'ny fotoana farany vo nahafampatarana ireo mpilalao telo Jakoba Rasolondrazana, Antso Rakotondramanga ary Niliantsa Rasolomalala fa tsy mandray anjara indray izy ireo. Nambaran'ny filohan'ny federasiona ary fa dia afa-po izy ireo raha anzavatra vitan'ny izara. Nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety ihany dia hanambarany filohan'ny federasiona fa angataka ny fampiatranoana ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika ho an'ny latsaky ny efatra ambin'ny folo taona sy ny latsaky ny enina ambin'ny folo taona ary ny Coupe Davis sy ny Fed Cup i Madagasikara. Ao anatin'izay ihany koa dia efa napetraka ny programa miaraka amin'ny Fédération Internationale ankehitriny amin'ny atongavan'ireo expert hipreparena ny tanorantsika ireo junior zany io 14-16 amin'ny championnat d'Afrika io amin'ny farany taona. Satria hitanareo moa fa efa natao izy ity tamin'ny nanomboka tamin'ny heritaona ho fanotelo ny io fanaovana n'io formation io a ilaina tanteraka ley izy satria mimiova hatrany hatrany ny fomba fampianarana sy ny fomba filalaovana tenisy dia hitondra ny traikefany ireo expert international ireo zany a amin'io fotoana io a miaraka amin'ny formation arbitrage. Efa nanao ny antso foana izahay a eo mpikarakarana ny atota taratasy izay satria hitanay fa tsy maintsy mangataka fanampiana na ny avy any ivelany arany mba ahafahana hananganantsika an'izany centre fédéral izany. Efa nisy moa ny araka ny nazaiko foana ny accord sy ny autorisation azo teo anivon'ny commune ny Antananarivo dia manangy hatrany hatrany izahay satria fotoana zao ahafahantsika mametraka ataoko hoe tena fototra maro-paka mihitsy ma ho an'ny tenisy dia ny fananganana ny centre fédéral io a. Arak'izany dia manomana sahady ny mpilalao malagasy ny federasiona ka mpilalao efatra mianadaha no nahazo vatsim-pianarana any amin'ny fitoerana fiofanana any Maroc. Iny tontolon'ny fanatanjahantena ihany koa Tokolasy Tompokovavy no hoentsika nankatonana indray ny pejin'ny fampalalamba vao tamin'ity takariva ity dia isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mitohy hatrany ny fandarana eto fahitalavitra TV mametraka ny veloma mandrapitafa manaraka indray veloma tompoko.